Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ratsana enina. Nosoratan'i Vahatrana Saina. Hovelomin'i Rakoto, Vanintsoa, Ony Mihajanirina, Niravo ary Oly. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa. Ahoana ny ato ry Liza? Hay daholo ny mampiasa ny fitaovana? Angaha hita re ramatoa kely a! Mba nataoko arak'izay nanoroanao azy fotsiny ko. Hitanao amin'izao? Aiza ho aiza izao misy tsy mety? Tsy mahita aho. Hay ianao moa raha mahay zavatra. Ianao koa ity manao an'izay mahamenatra ahy ramatoa keliko. Ah, marina izany ka. Tandremana tsara izy mba tsy ho simba. Fa ny zava-dehibe dia ny fahadiovana ry Liza a! Hajao mandrakariva mba hahasalama antsika. Eny tompoko. Aza matahotra fa efa mitandrina mihitsy aho e. Tsara fa tohizo. Misaotra indrindra ramatoa kely fa tena nahaizako zavatra maro mihitsy ianao. Tsy misy tokony hisaorana izany e. Ary avelao aloha io hena tetehinao io fa jereo izay zavatra natao ao anaty lafaoro ao sao dia may. Aza variana loatra amin'ny zavatra iray e! Eny tokoa. Eh, ka nanahoana? Ah, tonga amin'ny ilana azy tsara ka! Lova a! Ahoana akia? Tsy ny papa sy maman. Hay, ho avy aho. Hay dia ataovy haingana koa ny sakafon'i Liza sao dia ho tara eo papanay. Eny retsy a, efa kely sisa e. Mba mora nahay nahandro kosa akia ndry ry Liza a! Aiza koa re ry madama a! Tsy tsara lavitra noho ny sakafo andrahoin'i Rova izany ka no. Eny e! Fa angaha kosa moa ndry dia hahavita hitovy amin'ny azy sahady ka! Mba efa niezaka fotsiny. Tohizo hatrany akia a! Eny tompoko. Ee, sady za koa mbola eto e! Vonona hanoro anao foana ry Liza a! Aza manahy. Misaotra indrindra ramatoa kely a! Dia Liza izany ramatoa be ve? Maninona koa izao raha tsy asiana an'izany ramatoa kely izany e? Hitako. Hum. Aza asiana an'izany tokoa ry Lisa fa dia mampisy elanelana be aminareo anie izany e! Antsoy fotsiny hoe Rova sy Ravo re dia vita e! Eny ary tompoko, azafady fa tsy fantatroko. Fa hono ary Lisa? Ahoana tompoko? Mazoto hiara-hitsangantsangana aminay ve ianao amin'ny lundi de Pentecôte e? Andro inona moa izany? Ka efa hoe lundi de Pentecôte koa dia mbola inona indray hono e? Alatsinain'ny Pantekoty izany ry Liza. Aiza e! Dia ho aiza moa izany? Andeha hitsangantsangana isika e! Fa aiza tokoa ary maman no aleha? Mbola tsy fantatro e! Anontanio an-drainareo fa izy no tompon'andraikitra amin'izany. Dia ahoana izany ry papa? Hum. Tsy aleo kosa ve mba atao surprise Ravo a? Aiza ho aiza moa izany toerana surprise izany ramose? Ka mbola tsy tenenina ve ry Liza? Samia fotsiny maminavina any an-tsainy ihany e! Hay ve e! Raha azoko tsara izany dia efa nahita papa a! Hum, efa ela anie nijery an'izany aho e! Oee! Milay kosa izany a! Merci papa. Mandeha maraina isika dimy mianaka dia miverina hariva. Ah, dia za koa ve ry madama mba anisany a? Ie, ianao anie no mahadimy antsika koa e. Sa tsy mazoto Liza? Mazoto ve moa tsy hazoto ry madama fa za hoa mieritreritra hoe tsy aleo ve za mijanona e. Mandinika an'le raharaha ataoko avy any aho mantsy dia ohatran'ny kivy be ihany ko. Zany e? Tsy aleo ve aho mba hanomana ny sakafo ho vantaninareo ato an-trano sa? Ie, hevitra mety tokoa ny an'i Liza ry maman a. Aleo izy hijanona hiandry trano sy hikarakara ny sakafontsika. Tsy mampaninona an-dry ve nefa izany e? Eny tokoa an. Tsy maninona re madama ô, ataoko efa zatra an'izany aho tany aminay ko. Eny ary e, aleo izay no atao. Fety ity ny andro. Lasa izy efa mianaka. Za irery no ato amin'ity trano be ity. Hum, azy ny azy fa za koa mba hanao izay ho afako ato ko. Andeha hanisy hijery télé ela be aloha dia tsy hisakafo mihitsy aho raha tsy efa tena noana. Amin'izay mba malamy be dia be. Hum, sambatra kely aloha ndry anio ry Liza. Any amin'ny 2 ora tolakandro any aho vao mandeha miantsena. Mety izay ka. Mba manao ahoana ary izay ny any an-tanàna amin'izao fety izao? Mino aho fa manao vary ny ankamaroany. Andeha mba hanao akanjo vaovao koa aho lesy a. Le jupe tralala novidian'i Rovy no anaovako. Dia mba asiako kiraro botte miaraka amin'ny bà lava. Esery kiala Lizy e! Mahafinaritra ery ny fiainana. Nefa mialohan'ny handehanako hisolo akanjo aho, nahoana aloha raha mamangy lakozia kely an'Andratsira? Mety izay ka! Iza mahita sao mba niova ho azy tato ny siran'ireto sakafoko ireto? Ahy ihany ity fa aleo fenoina ny sotro na hanandrana fotsiny aza. Hum. Toa izany ihany moa ny tsiron'ilay tamin'ny maraina iny ko. Tsy tadidiko marina. Aleo andramana indray mandeha sao tsy tsapako tsara. Hum, tadidiko ihany ka. Mety ho izay tokoa ve? Farany rangahy a! Izay ilay izy. Ah, tsy ratsy kosa ilay toerana ry papa e. Tena tsy noeritreretiko mihitsy. Bravo fa fa maninona fa ahoana akia hein? Neritreretako azy ange hoe villa be e. Ohatry. Hay kay ohatr'izao. Fa mba ahoana hoa no nahitan'i papa an'ity e? Hay ve ka izao akia. Nijanona kely teto izay sy ny directeur Rivo an. Dia izay no nahitako azy. Hay! Tsy maintsy mbola hiverenako aty hoa tamin'izany. Dia izao tanteraka izao. Ary hum. Rova sy Neny hoa toa mangingina e, fa maninona e, an? Fa tsy tianareo nga? Aiza koa dia hoe tsy tia fa variana amin'ireto voary manodidina antsika ireto za. Tontolo hafa mihitsy no tsapako sy iainako. Aiza indray ny hahita ohatr'izao? Sa ahoana ry maman? Eny hoa ry etsy. Mba hahagaga ny nahitany bary an'izao toerana izao hoa ko. Hitako. Nareo ry tokoa. Mbola hahita tsara noho izao ary isika isaky ny mitsangantsangana pas de compte rehefa rehefa manankarena ihany koa e. Izany e! Fa iza koa no lazan'i papa fa mahantra tsika? Ee, mbola mahantra tsika anaka raha ohatra ka mitaha amin'ny directeur Rivo a. Izy a manana orinasa. Ay, Tsika nefa anaka tsy manana ko. Papa koa izany mba mampiomehy tsy. Aiza no itovizana amin-dry tonton Rivo? Ah, dia tsisy mihitsy izany ry papa a. Aiza no ahalalanao izay havoakan'ny ampitso Rova? Asiana foana anaka ny fanantenana eo amin'ny fiainana. Marina ihany aloha izay e. Sia! Avelao any izany resaka tsy misy dikany izany fa mitsangantsangana aloha izao e. Inona no ataontsika? Ah, ndao handehandeha e. Marina tokoa izany. Dia dia aiza ary no aleha ka? Hianavaratra sa hianatsimo sa. Ny tiako izao dia any andrefana. Nefa ny any any avaratra. Dia ahoana ary izany? Dia aiza no aleha fa nareo mirahavavy koa ireto toa manahirana ko. Zao ary e, za re safidy amin'ny rova. Andao ho any no aleha. Andray kosa ry Neny e. Tsy manaiky an'izany aho. Ao, koa samy manan-tsiny. Andao ry papa mba any avaratra ka. Ianao koa Ravo dia efa mihanta loatra ka. Aa, izao no atao ary e. Mizara roa tsika an. Rova miaraka amin'i maman. Ravo miaraka amin'i papa. Sa ahoana? Izay a? Tsy olana mihitsy ka. Amin'izay mba samy mahita izay tiany. Hidio tsara ny fiara alohan'ny handehananareo a. Izay tonga dia lasa. Andao handeha ry Rova a. Andao ary e. Mazotoa papa sy Ravo a. Mazotoa koa nareo e. Hafa mihitsy ry maman ny rivotra aty anaty ala aty e. Izany mihitsy ka. Raha misy rano angamba amin'izao toerana izao dia inoako marimarina fa sady hadio no glacé. Hita hoa akiko. Enga anie mba ho sendra an'isika. Sady za zany mangetaheta a. Maman ô. Mijanona kely ange aloha e. Fa ahoana? Henoy tsara fa misy zavatra misasasasa any ambadika an'izany. Ah, eny tokoa. Eny hoa. Inona fa tsy ilay rano vao noresahantsika teo izany? Andraso ndry vetivety aho fa ho jereko a. Haingana ary maman fa andrasako eto a. Ah. Ah, aiza? Avy aty atsimo aty izy izany. Vay! Toa renirano be! Vonjeo aho Neny a! Ah, Andriamanitra ô! I Rova izany. Ah, ah, aleo hiverina haningana aloha. Nankaiza? Nankaiza, nankaiza ny zanako? Rova! Rova! Rova hoa! Aiza ianao e? Andriamanitra ô! Ampio aho fa very ny zanako. Rova! Rova! Rova hoa! Re marina fa Menja fa ahoana e? Ary aiza Rova? Nisy nangalatra ny zanako ry Bary a! Nangalatra ahoana e? Very ahy e! Antsoy aloha. Rova! Rova hoa! Ah, mitonia aloha ianao, mitonia aloha ianao e. Andriamanitra ô, nankaiza Tsy ahitan-javatra mihitsy io ranomaso io fa mitonia aloha. Fa angaha ry nareo tsy niaraka e? Dia nankaiza tampoka teo ry izy ka? Nasaiko niandry ahy teto ry izy fa nijery rano tatsy ambadika tatsy e. Ohatray. Avy aina nandre ny feon'ny nikatokana. Very ary Bary a. Maty ihany ny zanako e. Mitonia aloha ianao. Tena manao anjoanjo koa ange nareo izany ry Menjy. Zazakely ve no avela irery amin'izao toerana izao e? Mandehana aloha vonjeo raha fa aleo hitady azy ka. Haingana ianao sao dia lasa ao koa izy a. Efa 7000 izao nefa mbola tsy tonga foana ry Rova. Nahafinaritra angaha ny fetiny tsy nahatsiaro fodiana ry zareo? Ny sakafo harivanay nefa mba vitako aloha. Miandry ny fahatongavan'izy ireo dia atobl. Njay kosa ankano aleo vohaina haingana sao hiandry ela ao reny ka hanahirana. Odry, toa tsy misy n'iza n'iza akory re ato e. Shhh, mandrebireby koa izy izany marina a. Jiolahimboto sendra nandalo indray angamba ilay teo. Ah, aleo hidiana dia any an-trano any no miandry an-dry zareo fa mangatsiaka ahy e. Dry, fa ahoana koa ary izany andro izany e? Nivadika tampoka teo. Andry Ikaky ô! Fa izy io an-davarangana io, sa ve masoko mandroroa? Oadray, hitany aho marina. Dia ahoana? Hiroso sa hihemotra? Fa iza ary io e? Taiza koa no nidiran'io tao? Jereo anefa mijery aty amiko izy e! Iza ary re io ry razako ô? Maizimaizina koa moa ny andro dia tsy tazana tsara. Zaheno fa tonga kosa ry zareo ka misaotra an'Andriamanitra. Ah, nanahoana ny fety tany toa tsy misy miteny daholo nareo e? Nahoana no hariva be? Dia nankaiza Rova? Zava-doza ny tany ry Liza. Raha nampoizina naleo tsy nihetsika tato an-trano. Fa ahoana madama? Very i Rova ry Liza. Tsy hitanay izay naleha. Ahoana tsara hoe madama? Io indray ianao ry Menja, io indray ianao a. Harary amin'io ranomasina io ianao fa dia mba miteny anao aho izay. Mbola miala nenina anie tsika izao e. Eny e. Mivavaha mafy fa tsy maintsy ho hita izy e. Fa tsy hita ahoana aloha fa tsy azoko e. Nisy nangalatra izy ry Liza. Andrenesto, dia iza indray izany no hanoro ahy ato an-trano? Mangina koa ianao e. Rehefa tsy hay ny raharahanao dia mialà. Azafady ary re ramatoa kely a. Ao fa tsy hiteny intsony aho. Mba loza koa izaho marina ko. Aa, mazotoa nareo fa voky aho e. Ahorony re ry Liza fa voky koa izay a. Eny re madama a. Andao handeha kely Ravo a. Sa mbola noana ndry? Voky ary maman a. Malahelo an-dRova a. Aoka izay retsy a. Mbola ho hitantsika foana izy fa aza malahelo. Tsangana teo ky ny zanako a. Tsangana. Tena mba henjana koa izany marina a. Very hono ka Rova. Izany raha nisy nahinan-kanina izy 3 mianaka. Na za koa aza moko. Aa, dia ariana daholo izany ireto sakafo be dia be ireto. Aleo rangahy Tom miaraka amin'ny lovia mankany an-dakozia aloha. Maika mba hiala sasatra koa aho. Efa alina loatra izao. Dia nankaiza tokoa ary moa izany ilay kiala Rova e? Atao eto fotsiny aloha dia avy eo miaraka sasana izy rehetra. Aleo mitandrina tsara sao dia hamaky lovian'olona eto. Sady Rova mpiaro ahy ity tsy hita. Ojy, fa iza koa no nandamina an'ireto tato? Tsaroako tsara mantsy fa miparitaka eran'ny latabatra ireto lovia ireto rehefa niala teto aho. Mba mahagaga koa izany. Shh! Tsara koa aza ve e! Aleo tonga dia Tom. Mba mistery koa aloha iny indray mitoraka iny e. Oadray hoa rangahy ty a! Toa efa voasasa koa ilay nateriko teo ireny nefa oadray, iza izany no nanasa azy teo? Misy olona izany ato? Dia aiza? Ah, hafahafa izao ka! Tena mba marina raha hijanona ato. Hidiako ny trano dia iny aho no lasa. Ho bedin-dry madama anio fa tara ny sakafo maraina. Mbola hanasa an'ireo lovia tsy vitako aho aloha mantsy fa ah, aleo mandeha haingana e. Tsy nampianao koa ireny zava-niseho ireny an. Oay, oay leretsy. Milamina tsy misy toy izany ny ato an-dakozia. Vita sasa daholo ny lovia ary efa mitokona koa ny sakafo. Fa ahoana ary izaho e? Sa ve i Ravo nifoha maraina tato e? Dia sanatria ve? Aza hitako izay aho vao tena voaroaka. Aa, ao arehitra daholo aloha ny jiro e. Mbola mazava ratsy koa mantsy ny androko. Aa, izay. Ary ahoana fa toa misy dian'olona mivezivezy ireny? Fa tsy Andriakaiky ô, enina ny ratsany. Neniko, sa toa ilany ihany fa tsy misy ilany. Olona sampona, loza. Misy olona any am-bavahady any izany fa aleo aloha vohaina. Fanina tanteraka, maizina amiko ny tany aman-danitra. F'inona daholo ary ny dikan'ireny? Ary nanao inona ity vao maraina ary iny mpiara-miasa amin-dRamose Bary iny e? Chut! Ah, te hamonjy ny raharahako aho. Izany avokoa ka hitaisana saina. Ahoana ny fahazoanao an'ireny lazain'i tale teo ireny e? Ka zay mihitsy izao no mahasanganehana ahy eto ka. Tena tsy mazava amiko ny nahitany an'ireto akanjon'i Rova ireto ka. Marina moa ry Menja? Za koa aza mba manontany tenako. Tena lasa ny saiko. Sao dia mba misy zavatra iraisanareo tsikombakomba kosa ary e? Menja, f'enao ve adala e? Mba alefaso lavitra ny saina fa aza manao fijery am-potomoto ohatran'izany kosa ianao ka. Ka ahoana fotsiny ary e? Miteny aminao aho izay ry Bary a! Tsy ataoko vita mora io raha sanatria ka misy idiranao a! Menja, Menja, efa 25 taona ve izay no nivadiantsika? Hatramin'izay tsika mifampa-toky foana ka nahoana ianao dia mivadika indray aty aoriana ka? Sa dia heverinao fa tsy mba marary aho koa ny tsy fahitako an-janako aminao? Mampalahelo ahy izany ka. Azafady ary e. Matoky anao aho. Ho fafako ny ranomasonao. Tena miala tsiny aminao aho ka. Ataovy ihany raha mbola tianao ny hahafaty tampoka ahy e. Marina moa. Aoka moa izay e. Mifona aho. Dia ahoana ny atao ry Bary a? Efa maty ange izany ny zanatsika raha ny fahazoako azy e. Ah, Menja, tsy manaiky an'izao aho a. Tena tsy manaiky aho. Novonoin'ilay rivo-tsy vanona iny ny zanako e. Hitako ange ireny fanambatambazana vola nataony an-janako ireny e. Mody hoe goûter, goûter nefa zavatra hafa mihitsy eky no tanjony. Tsy miala amin'lah ilay tale tsy vanona iny. Tena tsy vanona ka. Elah mihitsy izao no namono ny zanako e. Izay ihany. Tsy afeniko anao koa aloha fa vao nanome an'ireo akanjo ireo izy dia efa ratsy ny saiko e. Hum, izay ny amin'ny fantatro ry Menja. Iny no namono ny zanatsika. Tena tsy vanona iny. Efa izany no tsy mba nanan'ny lehibe kibo iny taranaka dia mbola ataony ihany. Miomàna ianao dia aa, andao any amin'ny polisy ka. Any anaty fiara aho miandry anao dia ento ireo akanjo ireo atao porofo e. Haingana ianao. Fa nankaiza papa sy maman ry Liza? Fa toa tsy aty koa? Lasa nivoaka any izy roa ko tsy haiko na handeha ho aiza na handeha ho aiza ko. Dia tsy nisakafo maraina akory izany? Ka efa noteneniko fa tsy nety e. Samy tezitra sy nalahelo izany na i ramose na madama dia tsy haiko hoe tonga nanao inona tao koa le ramose le be kibo be iny. I tonton Rivo ve? Ie, le mpiara-miasa amin-dramose iny e! Oay, fa tsika aloha variana teto fotsiny fa mipetraha aloha dia sady misakafo no miresaka Ravo a! Papa sy maman, fa taiza nareo? Nadoboko any Ravo a! Mampitondra fahoriana antsika loatra ka. Tsy azoko. Fa iza ry papa? Ity noheverinareo ho tonton tsara fanako. Iny namono ny zokinao. Maninona tsara hoe ry papa? I tonton Rivo ve? Ravo a, fa iza indray e, an? Andray ry papa. Tena tsy mino an'izany aho. Ka ananantsika porofo izany anako. Andray. Tena tsy nampoiziko. Hum, tena tsy misy tandrony ratsy anaka. Ilay noheverinareo roa vavy ho tonton tsara fanahy no nahavita an'izao. Lehilahy tsy vanona. Aoka izay ry Zimianaka a. Harary amin'izao ange nareo e. Tena tsy rariny ka. Dia tena vitan'i tonton Rivo tokoa ve ry papa? Aa, tsy mety mino ahy. Izao tsarovy Ravo a. Matoa ireny no lasa mpanefefo dia misy afera maloto nataony tao anaka. Ary mino marimarina aho fa efa maro no naripaka iny fa tsy vao i Rova ihany ka. Andray ry papa. Aiza izany ka? Tena tsy vanona ny anao. Eh, dia tsy ho hitantsika intsony izany zoky e. Indrisy ry papa sy maman. Aoka retsy a. Efa nijinja nafafy ny mpanao ratsy. Ao fafako ny ranomason-dry. Ary aoka moa izay e. Mafy amiko loatra izao ry maman a. Jereo aloha fa misy olona izany ry Liza. Mba jereo kely azafady a. Oji. Aiza ze olona ato? Iza koa zany le teo? Aza hitako aza mahita raha olon-kafa iny nahoana no tsy tany am-bavahady no nampaneno sonnerie? Ah, aza misy anie zany. Oay, ary inona ity? Toa valopy. Iza izany ry Liza a? Nahoana no tsy ampandrosoana e? Tsy misy olona izany ato re ry madama a! Ity izao ny tato. Hum, inon'inona iretsy? Ndry, ary toa valopy ka. Eh, ty ramose a. Toa ty hoe, aiza hoe ry Liza azafady? Ehe. Iza no nanome an'iny tao e? Dia tsy haiko mihitsy madama a! Za koa aza mba gagako. Ahoana koa ty? To, toa sary hafahafa. Rantsana enina. Papa. Ah, ah. Fa inona no ao? Facture? Ah, ah. Antsisika. Hum. Iny jereo. Eo e. Ohatra e. Hum? Fa To fa inona koa ny dikan'ity ry papa a? De, de, de tena tsy haiko retsy a. Za aza mba manontany tena eto zoko. Ao ery retsy ry Ravo. Tsy. Andry gagiko ianao ô. Toa rantsana inona? Inona ny dikan'ity? Oay marina, tena tratra hariva aho ty. Hum. Aleo andeha haingana sao dia hiasa saina indray izy mianaka ka hanahirana ka. Mandreraka koa rangahy mikarakara taratasy ety an-drenivohitra aty ka. Hum. Mahamila fila ohatry ny inona ry zareo ko. Vao nomena kely anefa dia tahaka ny tsy natao ilay izy dia vita. Raha nampoiziko iny nandrasana vao nanomboka dia tonga dia nomeko ka. Ohatray le ty e. Fa ahoana koa ary izany olona manapa-dalana izany e? Koay. Maty ve? Ohatray. Adala koa ngamba iny ko. Tsy mahalala izay hahafaty azy tena olona dondrona mihitsy an! Aa! Aleo aloha hivoaka dia hojerena fa tsy tena mandreraka ka! Odry! Ary fa nankaiza e? Ary toa tsy misy n'inon'inona ato e? Hum, mba mahagaga koa izany. Ssy! Sa ve, sa ve nay niala? Nefa anie dia tena nifanitsy tamin'ny fiarako mihitsy izy teo e! Otra e! Fa iza iny? Eh! Eh! Fa iza ianao? Otra e! Tsy mamaly izy fa tonga dia lasa ihany. Ary mba taiza ary nipoiran'iny olona iny teo e? Marina raha mba hitako akory. Hum, tena loza ity marina. Sa ve ireny ilay atao hoe lolo? Matahotra aho fa aa, aleo mandeha mody ka. Ny alina tsy mba namana ko. Mahagaga izany marina. Hitako izao fa dia nifanandrify tamin'ny fiarako nefa dia tsy voadona. Eny e, nisy nahatsara azy ihany ka. Nigadra koa aho raha sanatria ka maty teo iny ko. Tonga ihany aho lahy marina. Eo ry Liza a! Alaivo ireto entana ireto ry Liza, haingana ianao e! Eny tompoko. Dia tandremo tsara fa misy zavatra atahoranao vaky ao an! Hanidy fiara aloha dia ho avy. Eny tompoko. Hum. Aleo hidiana haingana ny fiara dia hody fa tena reraka mafy aho izany ka. Ohatry e! Ary toa nivadika vetivety teo ny hariva, toa nandrivotra tampoka teo. Ahoana koa ary izany? Ary inona koa ary ny ijoroan'ny ra ao amin'ny hatsiaka eo am-baravarana eo e? Sa miandry ahy ve e? Nefa anie Ravo tsy mba hanana halavana toy izao mihitsy ka. O ry lanitro o! Aa, tsy izy io ka! Ary nijery aty anie izy izany e! Ny androko moa rangaha maizina dia tsy tazana tsara ko! Aa, mety himenja angamba? Dia inona koa nefa ny ataony eo sa ela tsy narary dia mitady aretina e! Ohatra ity, inona koa ary itony? Potraka indray ny telefaoniko marina! Marina koa raha tsy simba izay izy. Hum. Aleo tsimponina dia hody fa tena mangatsiaka izany ka. Zay. Oadray. Ary na ary nankaiza tampoka teo koa i Menjy e. Ohatray marina. Dia toa hum dia toa mitony teo koa ilay rivotra e. Ohatry ny hafahafa ihany izany ka. Sa za ve no tena efa saro-tahotra e? Ry ramose koa rangahy tsy mba mahalala hoe be raharaha ny olona mbola rebirebeny ihany. Ny ao an-dakozia tsy mbola vita akory nefa nilaozako namoha vavahady azy tany indray. Otry. Fa misy olona angaha ato an-dakozia ato? Andraso e tsokolovina amin'ny elakela-baravarana. Andry akaiky io, tena misy olona tokoa io. Ary io izany ilay olona mpanao ny raharahako ato isan'andro? Dia iza anefa? Jereo nefa tena mikarakara mafy ery ity izy e! Fa masoko ve no tsy mahita tsara sa toa iray ihany ny tongony dia dia iray koa ny tanany marina? Andriamanitra ô, fa inona re ity hita masoko ity e? Ohatra e, voadonako ilay varavarana dia mivoha. Io fa nierika izy. Andreneniko to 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 irov! Zany ara mba nahita tory mihitsy marina. Menjy anefa ity tena mieritra tahaka ny inona ko. Tena lasa ihany aloha ny saiko e. Inona daholo ara ny dikan'ireny zavatra hafahafa ireny e? Hum. Tena tsy nataoko imason'izy telo mianaka aloha fa tena nivarahontsana aho nihaino an'ilay nahazo an'i Liza an'keo ireny ka. Fa dia tena ny mahagaga. Za lehilahy indray ity no toa saro-tahotra mialohan'izy telo mianaka ko. Ohatray. Ary ohatray marina. Ny sofiko ve no lalodalovana e? Toa nisy nampaneno sonnerie teo. Hum, mino aho fa henon'i Liza izay ka. Ary resy tory koa angamba Liza ko. Aleo jereko any rangaha. Nefa dia ahoana raha olon-dratsy ka? Na sanatria ka humm tsy mba hamono tena any aloha ka aleo rangaha ho ao a! Ndraso apoliko. Oadray aty e! Ary misy miantso koa nge izany telefoniko izany e! Mino aho fa ilay olona ao am-bavahady ao izany ka! Aa! Aleo andeha ho jereko ihany fa toa olona mahafantatra ahy izany matoa mampaneno sonnerie lava ao e! Tsy marina. Mangatsiaka koa ny aty ivelany ity izany. Ohatray, ary toa, ary toa misy nandrehitra ny jiro any an-dakozia izany e. Inona sady koa ary no ataon'i Liza ao e? Andraso koa hijereko eny aloha ka. Odry, ary toa tsy misy olona akory anie ato e. Ary efa ato ihany aloha fa aleo aloha hijery ranon'ampango fa tena mangetaheta aho izany. Odry, iza koa no nanapika jiro teo e? Aza mba manao sangy ratsy a! Misy eo fotsiny raha henjana fa aza miadaladala a! Andriamanitro ô! Fa fa iza izany e? Fa iza izany e? Maharatrako ianao ry Liza, aza misangisangy a! Ohatray marina, ohatray, oay! Ary inona iny misy aloka mivezivezy eran'ny trano iny? Ma, ma, matahotra aho. Fa, fa, fa iza iny e? Iza ianao e? Iza hoa? Ohatry, Toa mijanona, toa mijajirika fotsiny izy. Aza hitako. Toa manatona ange izy izany e. Tsy afa-mihetsika koa aho. Aza manatona ahy ianao e. Tsia, tsia hoa. Ahoana no atao amin'izany ry maman a? Tena mampivarahontsana ange ity resaka ity e. Mba marina raha tamana ato intsony. Aza mora kivy an-dry aloha e. Fa na ratsy no tonga ato an-tranontsika ka tsy maintsy miady isika e. Dia amin'ny fomba ahoana re ry madama? Fa lasa fanahy ratsy ve izany hoa Rova e? Fa tsy i Rova no lasa fanahy ratsy fa nampiasain'i Satana ny endriny sy ny fombafombany hampitahorana antsika e. Tsy matahotra an'izany anefa isika. Maman a! Tena mahatahotra aho. Eie! Jereo ange papa raha mba ahitan-teny intsony e. Raha mba fantatrareo mianaka marina mantsy ny zavatra nahazo ahy alina a! Tena tsy mampino nefa nisy. Hitako sy tsapako izao ny zava-nisy nefa teo am-pandriana aho no nifoha nony maraina ny andro. Tsy tokony atahorana izany ry Ravo a! Izao no ndeha hataontsika manomboka izao a! Hoe ahoana ry madama? Liza a! Ianao a! Miezaha mahandro sakafo alohaloha amin'ny hariva. Eny tompoko. Aza atao mihoatra ny amin'ny 6:30 ny fijanonanao ao an-dakozia ao. Avy eo a! Rehefa avy misakafo isika dia mitety an'ireo hevitra rehetra ireo aho handroaka ny fanahy ratsy. Hay hevitra mety tokoa izay an'i maman izay. Izaho hoa tsy mba tamana ato intsony raha mbola mitohy izao. Tena mba marina e! Aza kely finoana toy izany anaka a! Raha manam-pinoana toy ny voatsinapy hono isika hoy ny Tompo a! dia hahabaiko ny voaroy azy hiongotra amin'ny fakany ary haniry eny amin'ny ranomasina. Marina dia marina mihitsy izany tenin'i madama izany. Za aloha vonona e! Tsara izany ry Liza a! Mitsahatra ihany lahy iny resaka rantsana iny e! Anarana hafahafa an! Tsy niseho intsony ilay olona sampona. Ah, efa natahotra mafy aho hoe tsy maintsy hody any an-tanàna izany ko. Tsy mba tamana tato kosa aloha raha mbola ny tohiny e! Tsy hamono tena aho. He, fanahy ratsy naka ny endrik'i Rova. Tsy mba nino aho raha tsy nahita. Fa mba manam-pinoana koa aloha madama e. Raha tsy izany ve moa ho tsimbinin'Andriamanitra amin'ireto harena tampotampoka ireto? Fantatr'Andriamanitra ny namoizanay an'i Rova dia izao nitahiany izao ry zareo. Tsy mitsahatra miroborobo ny fivelomana. Vao amam-bolana izay dia efa nilaza hanangana orinasa sahady. Ah, izany eo ihany fa ity raharahako dia tsy misy mpanao intsony. Raha mbola teo izao iny fanahy mpanampy ahy iny dia tsy reraka ohatran'izao aho. Adala koa izaho ity ka. Adaladala kely izany fotsiny. Ah, vita ireto ny sasa lovia fa aleo aloha handeha hiantsena amin'izay ka. Atoandro ihany ny andro. Aiza izany toerana izany? Oay, fa toa mitsingevangevana fotsiny aho. Tena manidina. Jereo fa ireny ambaniko ireny daholo ny tanàna sy ny zava-maniry rehetra. Mandeha mafy izany marina. Jereo fa efa ala be sahady ireo ambaniko ireo. Otre, Neny a! Oy! Toa tsy afaka intsony. Injera mba marina moa. Oh! Ay! Oay! Tsy naninona akory. Mahagaga. Fa aiza ho aiza ary ity misy ahy ity? Anaty ala tsy mba misy n'iza n'iza akory. Ah! Hay kosa mba misy olona ihany ko. Sady tamy manantona ahy izy izany. Andriamanitra ô, fa tena izy, fa toa Rova, tena ndry ve io? Andray akia. Rova, fa iza no nanao an-dry toy izao? Mahaontsy ery ny mijery azy marina. Tapaka ny ila tongony sy ny ila tanany. Rova! Iza ho any nanao an-dry ohatr'izao? Rova, fa maninona ndry no tsy miteny e? Ilaozan-dry mitomany fotsiny. Fa ho entin-dry mankaiza? Tsy mamaly izy fa miantso hanaraka azy fotsiny. Ndry, ty paosy no mamindra amin'ilay tongotr'ilany e. Tsy mba rariny kosa izao rangahy. Rova, aza mandeha mafy moa akia. Ho aiza ary izay? Oay, fa tsy aty ve ilay toerana nalehanay? Fa, fa nankaiza tampoka teo Rova? Rova! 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 Fa aiza ndry teo e? Rova! Rafo a! Mifohaza fa efa maraina ny andro e! Ah, maman, aiza izy teo? Roa taona izay no lasa. Eh, tsy hita popoka ny zanako. Rova, Rova malalako. Nahoana re ray ny vola sy harena no nasolonao ny zanakay e? Nahoana tsy izy mihitsy no naverinao e? Tonga mpanana mantsy izay ankehitriny. Nahatsangana orinasa lehibe sahady nefa tao anatin'ny 2 taona monja. Fa ny mahagaga ahy koa dia ity anarana nataon'i Bary hoe rantsana enina no hafahafa amiko. Azo lazaina aloha fa nitera-bokatsoa ihany hono ny fahalasanan'iny resaka rantsana enina iny e. Hoy i Bary fa aleo atao anaran'ny orinasantsika. Hum! Hafa kely e. Maman! Toa variana be maman e! Eh, ndry koa re tsy dia manaitra ka! Misy ilan-dry angaha? Ie, tena misy. Niandry an'i maman tao an'efitra aho fa tsy tonga tao foana maman dia notadiaviko taty. Hay! Fa inona aloha no ataon'i maman eto an-jaridaina eto e? Hay, maka rivodrivotra aho retsy a! Reraka loatra ny saiko e! Izany? Dia mbola tsy azo iresahana izany? Aa, alefaso ny resakao fa mihaino aho e! Tsy izany ho'a ry maman fa misy zavatra mampiasa ny saiko izay. Ny amin'inona e? Momba ny fianarana? Aa, tsy izany mihitsy ka! Ah, fa inona ary e? Nanonofy an'i Rova indray aho. Ah. Efa ho 3 andro izay. Hay ve nofy e? Tsy misy dikany izany retsy a! Noheveriko fa inona? Henoy aloha izahay e! Ah. Miasa ange ny saiko ry maman e! Indray ary e! Mitovy tsy misy valaka daholo ange ilay nofy intelo e! Amin'izay koa dia mbola ilay nofiko tamin'ny 2 taona lasa iny ihany no niverina. Tena tsy tantiko ny mieritreritra ny fijalian-dRova ry maman a! Fa ahoana akia? Mijaly ahoana? Tsy mitsahatra mitomany izy. Hã? Dia ny ila tongony sy ny ila tanany a, samy tapaka daholo. Shh! Mahatsiravina ry Ravo a! Variana tamin'ny film horreur indray angamba ianao io dia nalaina nofy a! Hum! Avelao any izany fa maharikoriko ka! Tsia ry maman a! Hum! Dia nahoana ary aho no tarihany mankany amin'ilay toerana nahavery azy iny foana? Tena ontsa ange ny foko ry maman nahita azy e! Miezaka manontany azy foana fa tsy valiany mihitsy. Io indray ianao ry Ravo a! Hum! Avelao ny lasa homba ny lasa ka! Efa niala nenina taminy isika, dia ireny efa tratra ireny no namono azy ka inona indray e? Ka tsy milamina ny saiko ry maman a! Tena misy tian'i Rova hahatongavana ao matoa izy miseho amiko matetika. Aa! Mila mivavaka mafy ianao ry Ravo a! Mitady handairan'ny fanahy ratsy indray. Ha! Fa fanahy ratsin'i maman ahoana koa ny zokiko? Tsy ny zokinao ny fanahy ratsy fa endriky ny zokinao no indramin'ny satana e! Tetik'adiny daholo izany. She! Aleoko mangina e! Za koa ve haharesy doika anao eto. Tsy maintsy hitako aty ny marina. Rehefa tsisy hino ahy ihany ny ao an-trano dia aleoko izaho mihitsy no manolo-tena akaty. Soa fa tsy nisy nahalala izao diako izao. Nefa aza hitako ka hampanina amin'ity lalana ity aho. Sady papa koa nilaza ho any Maevatanàna iny dia aza hitako ka hitany aty aho. Enga anie mba tsy hisy an'izany. Tapa-kevitra hitady ny marina momba an-dry Arova aho. Mba ho faradidiko amin-dry. Matoa ndry miseho natetika dia misy antony ao. Tsy efa akaiky moa ilay toerana? 26 minitra miala eo Mahitsy tampon-tanàna raha mandeha 80 kilometatra isan'ora. Izany hoe 15 izay ny lasa. Folofolo eo izany sisa. Mba za koa ndry ry Rafy mandeha mafy amin'izao lalana izao. Oay, misy omby manapa-dalana. Saiky ratsy iny an. Soa fa nahay niala ndry ry Rafo. Ary aleo handeha milamina amin'izay. An? Ohatry ny efa nihoarako teo nge ilay sampanana e. Aleo tsy manaraka an'iny fa avy aty avaratra no mitsofoka e. Ampidirina any anaty ala ny fiara dia mandeha tongotra. Eto kosa angamba ka. Aiza ihany izy izany? Aza hitako ka ho very aty koa aho. Aleo handeha moramora amin'izay fa reraka. Ay! Maty any eny e! Ay! Tafintohana ny tongotro. Oje. Ary inona ity? Toa potika solomaso. Oay. Tena solomason'ny rova ity. Tadidiko tsara. Violet toy izao mihitsy ny tangozany. Efa manomboka misy rirany izy izany fa aleo hitsangana dia tohizana ny lalana. Tsy maintsy hitako ny marina anio vao mody aho. Oay. Andraso aloha. Misy setroka miakatra iny tazako iny. Avy ao ambany andrefana ao. Izany hoe misy trano ao izany. Tsy miraharaha fa anatonako ao io. Lasa izao. Efa akaiky fa kely sisa. Kely sisa akia Ravo a. Efa akaiky aho. Raha ny faminaniako an'ilay setroka teo. Andraso tiliana avy eto ambony eto amin'izay. Ah, tongona iray toy ny fasana izao io anaty kirihitra io. Dia tsy misy ankoatra azy eo. Dia avy aiza izany ilay setroka teo? Aleo midina eny e. Izay lalany any lalany. Midina moramora indray Rafo. Sao dia haratra amin'ireto kirihitra feno tsilotsilo ireto. Ohatry inona izany? Andriamanitra ô! Asa hitako ka biby. Izay aho vao tena ho faty aty e! Ah, aleo aloha miafina. Ah, ho laiko. Izay fa lasa. Manao fitafy hafahafa daholo ry zareo. Lasa ao amin'io dongona io izany reny. Aleo rangahy arahana. Tonga eto am-potony aho. Trano ve ity sa fasana e? Raha trano nefa dia aiza ny varavarana? Dia taiza no tsy fohan'ireny olona ireny? Tsy mba hisy varavarana ity marina. Mba hafa koa ka. Tsy vitan'ny efa tsy misy rindrina fa mbola tsy hita 11 tsy hita 12 koa ity ny varavarany. Andraso hoe savaina ny manodidina. Eo aloha. Andray. Misy zava-maneno izany. Sao dia mba hotely kosa ary ity. Ah, izay fa nijanona. Andraso hoe henoina izay tohiny. Agny anareo Zagnahary jiaby e! Agny anareo! Indrindra moa anao rantsa egny. Anao loharanom-pitahiagna e! He! Andriamanitro ô! Fa toa feo an'i Papa. Tsy lalodalovana fa tena izy izany. Inona ary no ataony aty? Andraso henoina ihany hoe. Ho! Ho dadilahy e! Za eky efa nagnano raha jiaby zay raha nampanovinao taminakahy e! Ke zao dadilahy. Nandesiko amin'izao ry firaraza ity nampiako ladoany. He! Nofadiako ireo raha marobe novolagninao ho fadiako e, i raha jiaby io. Norarahako tantely ndraiky molo masoandro ny rantsan-tsôta ao amin'ny ladoany. Zay dadilahy e! Ke izao ho, izaho mimpoly aminao eto io ho ravoravo foana akahy e! Hea! Ary bevata ty nanomezanao anakahy ty ke orignasa, fiara, raharaha jiaby io dadilahy ke misaotra anao e! Fe mivolagna ozy. Mivolagna anao dadilahy e! Ino raha tianao mbola ataoko aminao? Mivolagna anao dadilahy e! Andriamanitra ô! Tena tsy nampoiziko. Papa! Izany ve no mba milaza fa ho any Maevatanàna? Hay dia ilaozan'ny manompo sampy aty anaty ala aty. Andeha hody amin'izay aho. Mino aho fa izao no tian'i Rova ho fantatro. Savaiko ny efitranondreny dia ariako daholo izay ody ratsy hitako ao. Tena tsy tiako izany. Ry eny maman, aleoko any aminy lakile an'ny efitrano. Ho tonga eo ihany papa. Audrey, fa inona no mahamaika anao toy io e? Tsy izany fa misy zavatra adinoko ry maman a. An? Haka an'izay fotsiny aho dia handeha indray. Fa tsy vao izao ve ianao no tonga dia ho aiza sahady e? Neny maman koa. Any aminao ve aloha ny lakilen'ny efitranonareo sy papa e? Ataon-dry inona e? Ka ao ange ilay zavatra ilaiko ry maman e. Adinao ny portable-ko. Le nampidiran'i papa logiciel omaly iny nefa ilaiko maika. Dry koa resy dia efa maty arika ga. Tsy mba mifantoka amin'ny zavatra atao. Ty, ty enga sao dia tara eo e. Misaotra maman a. Eh, raha tsy noho izay portable miantoka amin'ny fianaran-dry izay a, dia tsy mba nomeko mihitsy iny lakile iny. Fa maninona kosa? Efa nataon'i papa an-dry folo hafatra mihitsy aho amin'iny a. Misy zavany saro-pady hono eo. Hay ve e. Lasa vetivety ary ary maman a. Mety le zavatra izay nolazain'i maman izay. Haingano ndry ry Rafy sao dia ho tratran'i papa eto ihany. Dia eto ny efitranony. Zay. Dia aiza ho aiza amin'izao? Aiza moa izany no misy an'ilay zoro firarazana? Marina raha mba fantatro. Raha zavatra heverin'i Papa fa misy hasiny izany, tsy maintsy hapaka any avaratra ny toerany. Nefa dia tsy misy afa-tsy ity sarin'i Jesoa ity nge eto amin'ny zoron-trano avaratra atsinanana eto e. Io hoe engaina? Ah! Inona ity? Toa. Zavatra miendrika vata kely misisika amin'ny rindrina. Mino aho fa ity ilay zavatra. Dia ahoana? Ho sokafana ve? Ka raha sanatria ka biby no ao? Izay, izay any rangahy dia any ah. Sokafako ity. Ohatray, toa mihidy lakile azako. Andraso vetivety. Mino aho fa amin'ireto ny zanak'io lakile io. Andraso. Asesy andramana ireto lakile ireto. Ah, iny kosa fa tonga dia nivoaka. Ary aleo sokafana amin'izay. Ah, to, ah, Neny ah! Ravo ah, fa misy inona? Neny ah! Neny! Jereo nge ny ao anatin'io vato io e! Fa inona no ato? Jereo! Ah! Andriamanitro ô! Toa ila tongotra sy ila tanan'olona. An'iza ireo ry Ravo? Tena tsy nampoiziko akia iny zavatra iny Ravo a! Tena marina e! Tsy vanona ilay bary! Aza mba mino izay lazaiko ihany e! Efa niteny amin'i maman aho fa matoa aho rova niseho matetika dia misy dikany. Hay ity izy hitako mijaly fadiranovana ity ka! Notapahan'olon-tsy mahatahototo ny tongony sy ny tanany. Dia zanaka nateraka ve akia dia sahany? Andray! Amin'izay indray dia tsy vitan'ny hoe notapahana fotsiny fa mbola nampiana tamin'ilay ilany indray mba hanome enina ny isany. Tena tsy rariny loatra ry maman a! Ah, na izany aza akia mandehana mora ihany Ravo a! Mafy loatra ange izany fandehan-dry izany e! Marina e! Tsy ho ela dia ho tongotsika ka! Ataovy moramora ihany ka! Mino aho fa efa tsy misy olona intsony ao amin'ny orinasa rantsana enina. Natakalon'i papa ny zokiko vavy. Ho foana androany ny fisian'izany. Ho tokoa hoa, tsy fantatry ny mpiasa rehetra tokoa moa izany akia hoe hodorana io orinasa io. Tsara ny tsy hahalalany an'izany ry maman a. Hay. Manjary samy haka izay zakany amin'ireo vidin-drandrahavaviko ka tsy tiako. Tena henjana akia ny vokatry ny fitiavan-karena. Mahatonga ny olona hanaotao foana. Raha mba fantatr'ilay bary mantsy izao ny miandry azy a! Izy any izay milamindamina ery. Aleo surprise ho azy ry maman a! Tsara mihitsy ny tsy nampahalalantsika azy ny zava-misy na dia kely aza. Lehilahy tsy vanona. Izao akia ka ny olona tsy manan-tsiny no migadragadra foana noho ny hadalany. Ny tongotsika ry maman. Io efa tazana manangasangy io ny takalon-drahavaviko. Ravo a! Inona ary ity e? Atanjao ny saina e! Ajanony tsara mihitsy aloha ny fiara ka! Tsy rariny loatra ry maman a! Dia ahoana izany no atao ry maman? Aa, mitonia tsara mihitsy aloha ndry e! Oui, oui, commissaire! Ie! Efa tonga aty amin'ilay orinasa izay ka! Eny tompoko! Ay, eny ary tompoko! Ahoana hono ry maman? Efa an-dalana hono zareo fa tsy eo amin'izay ny anao e! Aa, aleo maman miantso azy ka! Tsy vitako ny miresaka amin'iny amin'izao hatezerako izao. Eny ary e! Sao dia hanimba zavatra eo tokoa fa aleo hiantsoako azy e! Fa, fa ahoana? Misy inona ry Menja an? Mitonia aloha ianao e! Misy mpiasa mitady hanodinkodim-bola ato fa tongava aty mihitsy ianao e! Tsy voalamiko! Hein! Misy mpiasa hita ao mba marina mafy moa. Tapaho amin'izay fa ho avy any zao dia zao aho e! Miomàna re a, fa raha vao hita lavitra ny fiarany, dia omena toromarika zalahy hanapoaka ny rantsana enina. Hay. Ah, miala aminy ianao ry maman. Inona no mbola andrasan-dry e? Ie! Ohatra ie! Very aho orinasako marina. Ie, ie, ny orinasako e! Ny orinasako re re olona e! Very aho fa fa toa jerijerenareo fotsiny aho re olona. Aa, mitonia aloha anao ry Bary a! Zahay no nanome baiko tamin'ny fanapoahana ny orinasanao teo e! Aa! Oromenja maninona tsara hoe tsinona an'ity? Hay! Maty aho! Izany e! Izany efa nambarako anao izany! Nahoana ny fananako no tenisany ka? Te ho faty daholo izany a? Tandremo kely ry papa a! He! Tsy hirova akory izahay ka ataonao an'izany. Mangina! Maty aho neny a! Mangina hoa a! Tia toetranao ry Bary, Ka tsy lehilahy tsy mitsoaka. vanona tsy mataho-tody. Maninona anao ry zanako e? Ka be famaliana ry anona ity a, be famaliana loatra. Be sahanao tokoa ry papa a! Tsy miraharaha an'izany aho e! Efa novonoinao ny zokiko, dia mbola ho vonoinao koa aho. Tsy vanona ianao! Tsy mendrika ny atao hoe ray! Tsy vanona! Rava, fa ahoana? Mitonia aloha nareo dia hazavao tsara fa tsy misy azoko e. Tonitonianao inona e? Tonitonia an, tonitonia. Hazavao sy tantarao azy tsara ry Ravo a! Sokafy tsara ny tain-tsofinao. Papa, nataonao inona Rova? Ravo a, tsy nanao n'inon'inona azy aho ka. Tsy nanao n'inon'inona azy aho e. Papa oa! Ravo a. Mbola hanafina ihany ianao? Nahoana ny tongony sy ny tanany no tapahanao? Aa, Ravo a. Tsy vitan'izay fa dia mbola noterenao ho enina koa ny rantsany. A? Olombelona ianao sa biby? Valio aho fa maty koa ianao a! Ravo a, Ravo a, ny zanako fa ahoana no nahalalanao an'izany Tsy misy miafina izay tsy hiseho izany rangahy ty a! Valio aho! Biby ianao sa olona? Olona re amiko. Olona dia mamono zanaka? Olona mpamono zanaka? Izany mihitsy. Ny biby aza mbola manam-pitiavana noho ianao ry papa a! Amin'izay indray dia olona tsy manan-tsiny migadragadra foana noho ny hadalanao. Ravo a! Mihevitra tsy ho tratry ny aloka mantsy ianao a! Ravo a! Ny zanako. Fa ahoana anaka no nahalalanao an'izany? Mangina ianao e! Ravo a! Mafy amiko loatra ny namonoanao ny zokiko e! Mifona ry anako. Tsy vanona ianao! Tsy vanona! Mifona Ravo a! Mifona zanako a! Mifona mifona re ry Menja. Mangina ianao fa mahatsiravina e! A! Sa ho terenay ho enina koa ny rasanao? A! A! Aza dia manao sangy ratsy re nareo mianaka e! Raha ny hatezerako no ampariko a, dia asaiko leranao ireny tongotra sy tanan-janako ireny ry barin-doza a! Mifona re. Mifona re ny Menja, mifona Ravo zanako, tsy hanao tsony re milela-paladia re. Injay ary ny commissaire fa atao veloma farany lavenon'ny rantsana enina e! Miandry anao ny valin'ny asanao. Ah, commissaire hoe? Ie, commissaire. Commissaire, rantsana enina. Ha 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 ha, commissaire, tantara mampanenina e! I Bary be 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 marenina commissaire a! Nopetahana ny senina e! Teo vao tera-nenina e! Loza! Commissaire, nopetahana ny senina, nipoitra le nafenina e! Le rantsana enina! Ooh! Oe! Oe! Oadray! Ha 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 ha! Oadray marina! Bonbon sakay e! Ha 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 ha! Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ratsana enina. Nosoratan'i Vahatrana Saina. Novelomin'i Rakoto, Vanintsoa, Onimihaja Nirina, Niravo ary Oly. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Iolosoa.